klasy tomboko vavy fa mitsidika ny tokantrano indray ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitry ny MATV amin'ny ity sabotsy 4 volana aprily taona 2024 ity ety ampandoana dia asaina mpanajana ianao hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isataratsika ny vaovao amin'ny ity alina ity dia mikasika ny fepetra sy ny lamina izay noraisin'ny fitondram-panjakana entina miatrika sy miady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19. Arak'izay efa lamina napetraka izay dia nanomboka tamin'ity androany sabotsy 4 volana aprily ity no niroso tamin'ny fiboahana tanteraka ny teto amin'ny Antananarivo sy ny manodidina. Hitantsika ao anatin'ity sary fanadihadihana ity ny zava-misy hitan'ireo mpanao gazetinay teny rehetra teny manodidina izay fiboahana izay sy ny fanajana izany na tsy. Hita tany rehetra teny ihany koa ireo sakana ataon'ny mpitandro ny filaminana ahitana ireo polisy, zandary ary ny miaramila entina manatanteraka izay lamina sy fepetra izay. Arao ary ny fanadihadihana eo amin'ny sariny Rakoto Arson sy Mamy Rasamuely. Vao maraina dia efa niantrana teny amin'ny arabe ireo mpitandro ny filaminana ahitana zandary sy polisy ary tafika nanara-maso sy manatanteraka ny fanajana ilay fepetra noraisin'ny fanjakana dia ny fampiarana ny fepetra ny fiboahana tanteraka androany sy rahampitso. Izao hita amin'ny sary izao ny sakana ataon'ireo mpitandro ny filaminana toy ity eny amin'ny lalany sabotsy namehana ireto. Ireo toerana rehetra dia ahitana sakana avokoa ary misy ny fisavana ireo izay tsy manana antota taratasy mazava mampiseho ny antondriany izay efa voafaritra dia averina tahaka ity teto amin'ny sakana teto amin'ny lalam-baovao 67 hektara ity. Na dia hita fa mangina tokoa aza ny arabe sasany teto Andrenivohitra, misy ihany ireo toerana mbola nahitana olona tahaka ny tetsy Ampasika. Ho an'ireo olona sasany dia tsy afaka manatanteraka ny fiboahana izy ireo raha nambarany noho ny tsy fananany. Tonga voamina izay ka hohanina isan'andro dia davinay androany ihany dia mahatonga anay mijory aty mba mitsitranay sao dia mba mahita kely arotsaka raika apoka. Izay aloha izao tsy mietrehitra nivoka mihitsy satria izay tena tsy mananao mihitsy any an-trano tsy misy mihitsy ny zavatra hohanina any an-trano amin'izao na dia hoe zara arotsaka raika apoka raha tsy misy dia tsy maintsy mivoaka kely aty any izay aloha mba mijojory aty sitranay sy mba mahita kely raika apoka. Kapitsy koa dia torak'izay izay ty ambany tanàna zany dia olona tsy manana mihitsy ary olona farany tena hoe tedavina androany zany ny hohanina androany tedavina androany dia izay mahatonga anay mijory aty. Tsika manko izao miady ny zavatra tsy hita maso dia arakarak'izay diovantsika ny tsy hita maso zany dia aloha indray zany maty ny areta izay maty ny sary. Fa isany afaka nisokatra ihany koa ireo toerana fakana rano na ny pompy noho ny rano ao anatin'ireo singa tena ilaina amin'ny fiainana andavanandro noho izy ihany koa entina miady amin'ny valanaretina COVID-19 izay edintsika amin'izao. Ny voa hatramin'ny 2 ora tolakandro teo ny pompy ary ny laharana izy ireo. Ho an'ireo mpikarama matsaka rano dia tsy maintsy mivoaka izy ireo manatanteraka izany asany izany. Ilay sakafo hoan'ilay ankizy kely tsy misy dia tsy maintsy mba mitaditady kely amin'izareo. Satria maro be ny ankizy kely koa vita nefa dia mipoka. Nikatona tanteraka tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao ihany koa ny tsena tetsy Ambodinisotry. Tahaka ireo hitantsika tamin'ny sary ireo araka izany ny zava-misy hita teny rehetra teny androany ao anatin'ity andro voalohany nidirana amin'ny fiboahana amin'ity andiany faharoa amin'ny ady atao amin'ny valanaretina COVID-19 ity. Manodidina izay fiboahana izay hatrany dia tsy voahaja tamin'ny ankapobeny izay resaka fiboahana tanteraka izay raha ny hita teny Antomadinika teny saika mbola hita ny varotra teny avokoa ireo mpivarotra legioma isan-karazany. Fanadihadihana izay nataon'ny mpanao gazety Norbert Rakoto Malala. Amin'ny 7 volana sasany maraina
zao no zava-misy ety amin'ny atomadinika ety amin'ny toerana anisan'ny be olona fifamezivezeny ireo olona mandalo amin'ny toerana ity dia avy any an-tanimena, avy any Tazomanga, avy any Isika mandeha ho any amin'ny 67 hektara dia saiky mandalo amin'ity toerana ity avokoa. Ny anita aloha raha zava-misy ety an-toerana dia tsy voaja fivoana tanteraka ny saiky avoaka amin'ny trano avokoa ny akamaroan'ny olona noho ny fitadiavana. Eo ihany koa ireo mpivarotra maro isan-karazany, mpivarotra legioma zany, mpivarotra enta-mandinika maro samihafa dia asaika hita ny varotra ihany koa raha ny hita teknika automatika tamin'ity androany ity. Nanambara ireo olona izay nanontaniana dia tsy maintsy mivoaka izy ireo noho ny fitadiavana sy noho ny izay hoe fitadiavana ny hanina hohanina androany izay. Hatreto izany dia tsy voaja ny fivoana tanteraka raha tsy dia automatika raha hoan'ity andro voalohany androany asabotsy ity. Ho anao manokana zao inona mbola hoe ny voanao an-trano androany? Makarana ty sisy rano ao aminay dia makarana aloha zay vao hoe mihidy zany raha hidy. Ary manao ny fijerinao any zava-misy raha ho an'ny ety atomadinika zao? Ka ny aty zany to dia efa hitan'ny vahoaka stabison maro hoe ohatrany foana nampiandavanandro raha tsy mety mesena ny olona, tsy maintsy mihinan-kanina ny ankizy dia tsy maintsy mesena voatrany zao maka bidon makarana dia ohatry izay daholo ireo olona ireo mandeha mesena aloha mihinan-kanina ny olona dia manaja aloha ny olona. Inona mety nahatonga an'izay raha fijerinao azy? Eo le tsy fananana aloha aminay zao dia le tsy fananana. Ho anao manokana zao inona ny voanao an-trano zany raha ho an'ny androany? Vidivariny zany aho raha ho anao manokana zao inona ny aton'ity hoe ny voanao an-trano? Nalalaka kosa ny arabe tamin'ity androany maraina ity, nanaja ny fiboana tanteraka ireo fiara mpitatitra, ireo fiara tsotra ihany koa dia tsy nisy hita teny an-dalambe tamin'ity androany ity saingy ireo olona sy ireo ankizy milalao no namen'ny arabe. Nisy ihany koa ny sakana maromaro dia napetraka ny mpitandro ny filaminana mba tsy hahafahan'ny olona mivezivezy. Izay no zava-nisy raha ny tetỳ amin'ny faritra 67 hektara sy atomadinika tamin'ity sabotsy maraina andro voalohany amin'ny fiboana ity. Ho an'ny solombavam-bahoaka voafidy tao Ambohitra Atrimo dia nanambara izy fa zava-dehibe ahafahana mampienina ny fifampikasoana ary manapaka ny fifindran'ny valanaretina COVID-19 ny fisian'ny fiboana tanteraka isaky ny faran'ny herinandro raha ny fanamariana izay netiny. Nosoritany ihany koa fa mavesatra ho an'ny isa-tokantrano ny fiboana lavareny toy ny efa nisy tamin'ny taon-dasika rariny loatra raha nandray ny fepetra amin'ny fiboana ao anatin'ny faran'ny herinandro ny fitondram-panjakana entina mitsinjo sy miaro izay toe-karena misy eto amintsika izay ary mitsinjo ihany koa ny fiainana andavanandro ny mponina arao ny fanazavana. Tena marina aloha ny fahasalamana angambany aloha ny voalohan-karena ozy tsika dikan'izany ny fahasalamana no mandeha alohan'ny toe-karena satria ny fahasalamana no arena. Ka ny zava-dehibe tokoa ny fioboana, zava-dehibe ny fioboana satria nahoana azadino tsika manko miresaka ny hoe fa sabotsy lady ve vao mivoaka zany le virus tsy hoe sabotsy lady vao mivoaka ny virus fa ny fiboantsika mandritry ny sabotsy lady dia anisan'ny efa manena be ny fiparitahan'le valanaretina. Zay ny azadino mety tsy vitatsika ny amin'ny hoe andavanandro ray manontolo anao fiboana total tsika mandritry ny andro vitsivitsy na maromaro fa mba nisy an'io latsinainy hatramin'ny zoma fa atsika miasa io dia ny sabotsy lady mba mihiboka tsika manena n'lay contact satria azadiny fa ao anatin'le fifaneraserana ao anatin'le contact no mampifamindra azy aingana dikan'izany io fiboana io dia manena be ny fifindran'ny valanaretina. Ary zava-dehibe ihany koa za aloha mahita tena ampahindrena be ilay fanapahan-kevitra ny raisin'ny filoham-pirenena satria sady nitsinjo ny tsy paritahan'ny valanaretina izy no nitsinjo ihany koa an'ilay ataoko hoe asa na lay asa fitediavana andavanandro ho an'ny isam-batan'olona.
fa na dia misy aza izay fepetra mikasika ny fiboana izay dia misy ihany ireo sampanasa tsy maintsy manatanteraka ny andraikitrany anisan'izany ny foibe mandrindra ny fitsaboana andefa tarina ao anatin'ity fanadihadina ity ny momba ity foibe ity. Ampiarina tanteraka ny foibe mandrindra ny fitsaboana na ny plateforme nationale de gestion médicale COVID-19 izay mandrindra ireo hetsika momba ny fikarakarana sy fandraisana ireo marary ny COVID-19. Manara-maso amin'ny ankapobeny ny fitsaboana ireo marary na ny an-trano na ny amin'ny hôpitaly ihany koa ny PNGM mifandray isan'andro ary manontany amin'ny antso ampariby sy ny toe-pahasalaman'ny olona ny safidy ny tsapotena ny an-tranony izy ireo. Tanjona ny ahafantarany isan'andro ny fivoaran'ny toe-pahasalamany ireo marary ka ahafana manoro ireo toeram-pitsaboana afaka mandray raha sanatria ka misy ny fahasarotana. Ny plateforme nationale de gestion médicale du COVID-19 zany izay mipetraka eto Mahamasina dia misy cellule maromaro no mahaforona azy. Ny asany principal zany dia misy atao hoe cellule conduite des opérations ao anatiny ao. Io conduite des opérations io mampiasa ny brigade d'intervention spéciale. Ny brigade d'intervention spéciale dia manao an'izay fitadiavana sy fijerena ny marariny Covid zay eny tokantranontsika rehetrarehetra eny zay manao ny investigation, mampanao ny test PCR koa ary ihany koa manao transfert raha ohatra ka rehefa vita ny investigation ka ilaina ny tondrana an'ilay marary zany eny amin'ny toeram-pitsaboana ny COVID-19. Mifandray isan'andro ary miara-miasa akaiky amin'ireo toeram-pitsaboana mandray ny marary ny COVID-19 indrindra ny CDC-19 ny PNGM. Anisany mampiavaka ny PNGM ny fananan'izy ireo ny isan'ireo toerana malalaka eny amin'ireo toeram-pitsaboana mandray ny marary ny COVID-19 isaky ny adin'iray izy ireo no mahazo izany isy izany. Ny asa hafa koa ataon'ny plateforme dia manao an'ilay approche syndromique. Ilay approche syndromique arahana amin'ny ministère ny fahasalamana sy miaraka amin'ireo BMM4 zany izay mifanafody an'ireo mpiarabelona amintsika eny tokantrano eny izay nahitana ny PCR positif sy ireo izay en contact amin'ireo PCR positif ireo. Ny ankoatran'izay koa zany dia vao miara-miasa amin'ny ministère ny fahasalamana koa zany zao ny plateforme manao digitalisation an'izay approche syndromique zay, zany hoe ahafahana manana ny données rehetrarehetra amin'ireo olona avy hatrany dia manao ny fihinanana fanafody na traitement ny COVID-19. Izany rehetrarehetra zany dia gratuit daholo, tsy andoavam-bola daholo zany zavatra ataon'ny plateforme zany na ny fitondrana marary amin'ireo ambulance zany na ny consultation atao ho any tokantrano na ny fakana singa PCR dia tsy misy andoavam-bola daholo ary ny plateforme dia miantso ny vahoaka malagasy na ny vahoaka rehetrarehetra Antananarivo izay manana an'izay olona izay izay gratuit moa zany satria ny plateforme no miantso an'ry zareo. Ankoatr'izany dia manao fizaham-pahasalamana sy fitiliana ny PNGM amin'ny alalan'ny brigade d'intervention spéciale. Izany no natao dia hanamorana ny fahasahiranan'ny olona amin'ny fivezivezena fa indrindra hisorohana ny fiparitany valana retsina COVID-19 ka manatona ny olona atao fitiliana ny ekipan'ny cellule conduite et opération eo anivon'ny PNGM. Ireo mpitsapo miaramila sy mpitsapo anampy miaramila no manatanteraka izany andro aman'alina amin'ny fotoana ilan'izany ary manatona ny biraona ny trano fonenan'ny olona minanaovana fitiliana izy ireo. Arao avy hatrany atao anatin'ity fanadihadina ity kosa ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mikasika ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara. Tranga vaovao 7:700 ny sitrana 4:700 ny namonyainy 10 ny isan'ny fitiliana vita 1:700 hatramin'ny datiny 13 aprily 1:700 dia miisa 1:700 ireo mbola ao anatin'ny fitsaboana ka ny 4:700 no tranga misy fahasarotany na forme grave hatramin'ny datiny 13 aprily 1:700. Raha tambatra izany nanomboka ny 13 martsa 2020 hatramin'ny 13 aprily 1:700 dia olona 2,703 alina no efa voamarina fa voan'ny coronavirus teto Madagasikara. Ny sitrana 7,3 alina manometa 7,720 ireo namonyainy 7,700 izany hoe 2,720 ary ny isan'ny fitiliana efa natao 2,707 alina sy iray hetsy.
toy izao kosa ny fitsinjarana isaparitra faritra nalamanga tranga vaovao 5:70 ny sitrana 7:70 iray ny namonyainy atsinanana 10 ny tranga vaovao 20 ny sitrana diana 3 ny tranga vaovao 9 ny sitrana aloatra mangoro 30 ny tranga vaovao 4:20 ny sitrana matsiatra ambony 10 ny tranga vaovao 1 no sitrana boeny 2 no sitrana vakinakaratra 3:30 ny tranga vaovao 10 ny sitrana sava 7 ny tranga vaovao atsimo andrefana 13 ny tranga vaovao 3 ny sitrana 2 ny namonyainy vatovavy fitovinany 10 ny tranga vaovao menabe 3 ny tranga vaovao amorony mani 4:30 ny tranga vaovao bongolava 12 ny tranga vaovao 10 ny sitrana iray ny namonyainy analanjirofo 13 ny tranga vaovao 9 ny sitrana anosy 4 ny tranga vaovao 7 ny sitrana iorombe 2 ny tranga vaovao itasy 9 ny tranga vaovao betsbook 4 ny tranga vaovao sofia 10 ny sitrana iray ny namonyainy ho an'ny faritra nalamanga manokana ho an'ireo tranga vaovao Ambodratrimo 4:70 ny tranga vaovao Antananarivo Atsimondrano 4:30 ny tranga vaovao Antananarivo Avaradrano 20 ny tranga vaovao Antananarivo Renivohitra 5:70 ny tranga vaovao izany hoe 5:70 ny fitambarany ho an'ny faritra nalamanga ireo rehetra ireo no manome ilay antotanisa ho an'ny daty ny 13 aprily 2024 tranga vaovao 7:20 ny sitrana 4:20 ny namonyainy 10. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traité revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ao anatin'ny fiatrehana tanteraka amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 isika eto Madagasikara izay miditra amin'ny andiany faharoa amin'izay ady atao amin'ny party valanaretina Covid-19 izay manoloana ny fanalavana ny fialan-tsasatry ny Pasika noho izay ady atao amin'ny Covid-19 izay dia nametraka lamina vaovao ireo université eto Madagasikara mikasika ny famitana ny taom-pianarana nisy ny fivoriana nentin'ny COPRIES élargie tamin'ity herinandro ity izay noentina indrindra nandiniana izay tato vaovao maresaka miray. Ny farany volana Mai zao ny taom-pianarana eo anivon'ny université araka ny fivorian'ny COPRIES nataony volana septambra 2024 noho ny fanalavana ny fialan-tsasatra noho ny amena ara-pahasalamana nefa dia tsy maintsy nisy ny fandaminana napetraka izay nodiniana nandritry ny COPRIES élargie ny talatalasa teo. Araka ny tapaka atao amin'ny COPRIES élargie izay natao visioconférence moaly 20 volana avril 2024 izay notarihan'ny rahamatao ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa niaraka tamin'ny ireo staffin'ny ministera, ireo filohan'ny université enina ary ireo directeurs généraux any amin'ny ST, ireo doyen sy directeur ary chef d'établissement manerana ny nosy izay voalohany nanaovan'ireo université sy ST tatitra ny mety amin'ny tana ny taom-pianarana izay tokony farana tamin'ny volana amin'ny volana farany volana Mai 2024 zao dia nisy moa ireo efa navita ny cours ny examen, misy navita cours fa examen no tavela, misy kosa no mila ray volana, misy mila ray volana sy tapany ary misy mila roa volana amin'ny tana ireo cours sy examen jiaby hatramin'ny voan'ny résultat rattrapage. Ny fandraika indrindra amin'izay fivoriana izay dia efa nisy ny fandaminana napetraka teo anivon'ny faculté Antegmia Toamasina. Faharoa, nijerena ihany koa ny fomba fampianarana na ny mode d'enseignement
afaka miaraka amin'ny covid ka mety sy azon'ny mpianatra atao. Misy moa ny efa niainana sy natao tamin'ny taona lasa na maranana fampianarana tamin'ireny fotoana ireny ka naroso no diniana tao ny fampianarana ampitain-davitra ny formation hybride na ny formation ouverte à distance ampiasana n'ireo fitaovana mety misy na ordinateur zany na téléphone na fomba hafa ny modole sy ny Facebook. Nisy moa ireo université sy établissement zay fampiasa n'ilay formation hybride na io foady io nandritra ny taona maro ary efa miara-miasa amin'ny partenaire toy ny AUF ka mizaratra kefa tao anatin'izany. Mety mila fampitaovana moa izany ka efa misy ny teti-bolana tokana ho an'izany zay nangatahana nampidirina ao anatin'ny LFR amin'ity 2021 ity. Fahatelo ny jerena ihany koa ny zava-misy sy rehefa petran'iraisin'ireo université sy ST ka misy moa ireo mpampianatra handrarà mpianatra zay narary ary misy ireo namony ainy ka mila amafisina ny fepetra amin'ny fiarovana amin'ny aretina covid. Mahakasika ireo mpianatra mangataka hody kosa dia nilaza ny université fa tsy manana fahefana hanome alalan'izany na ny université na ny ministera. Faraky ny efa natsidika tao anatin'ny fanadihadina teo aloha iny mikasika izay fampitomboana sy fanalavahana izay fotoam-pialatsasatra ho an'ny mpianatra izay no ity valanaretina covid-19 ity dia hatramin'ny fahatelon'ny volana memo hatreto izay fanalavana ny fotoana ny fialatsasatra ho an'ny mpianatra izay ho an'ireo sekoly rehetra dia mikatona avokoa araka izany ny varavaran'izy ireo ary tsy mandeha mianatra any am-pianarana ny sekoly araka ny efa toromarika izay efa napetraka teo anivon'ny ministera ny fampianarana dia ampitain-davitra ny fampianarana na ihany koa misy ny fakana ireo devoir eny anivon'ireo sekoly tsirairay ho an'ny eny amin'ny EPP anaty azo isotry dia ireo kilasy manala fanadinana izany hoe ireo kilasy 7e no mahazo izay devoir izay ary ny ray aman-dren'izy ireo no maka izany devoir izany eny anivon'ity sekoly ity. Raha nambaran'ny tale sekoly dia efa vitatra any amin'ny 700 ny fandaram-pianaran'izy ireo ary efa mitraité ireo sujet type d'examen ireo mpianatra ao amin'izy ireo. Fanadihadina eo amin'ny sariny Tsiry Rakotarson. Manakatona ny varavarany ho an'ireo mpianany sekoly EPP anaty azo isotry araka ny toromarika efa napetraka ny fanjakana dia ny fanohizana ny fotoam-pialatsasatra hatramin'ny fahatelon'ny volana May hatreto. Fepetra entina iarovana ireo mpianatra amin'ny fianaky ny valanaretina covid-19 ho an'ny EPP anaty azo isotry dia ireo mpianatra manala fanadinana ara-panjakana izany hoe ireo amin'ny kilasy de 7e ihany no maka devoir any am-pianarana ka ray aman-dreny no maka izany. Ny classe intermédiaire aloha mbola tsy misy hoe zavatra ataony zareo fa ho an'ny classe d'examen dia mandefa sujet type any trano izay devoir ho an'ny mpianatra izany dia avy tsarain'ny mpampianatra fotsiny alainy aty dia ohatr'izay terany sy alainy fa tsy makaty mihitsy ny mpianatra aka ohatrany hoe ny ray aman-dreny no mandalo aty aminay maka ny devoirany dia avy eo manatitra. Rehefa manao CP1 zany mahazo devoir. Zay manao classe d'examen ihany mahazo an'izay devoir izay amin'izao aloha. Ny 700 ny fandaram-pianarana no efa vita ho an'ity sekoly ity ho an'ireo mpianatra hanala ny fanadinana CPR araka izany dia ireo devoir ihany no atao ary ny fitretena ireo sujet type d'examen no ataon'izy ireo. Raha ho anay aloha izao raha ho anay dia ny 700 ny programme ho an'ny classe d'examen ho an'ny 7e no efa vita tanteraka satria ny zahanay mihitsy hoe novitaina mialoha ilay izy noho ny valanaretina dia ny zahanay fitaina mialoha dia 700 eo no efa vita. Lesona ka efa traité sujet type reny fotsiny na lefa nay any amin'izareo izao mpianatra 102. Mbola mikatona avokoa araka izany ny sekoly rehetra na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana ho an'ny tsy miankina dia hoenjana ny fanaraha-maso ary isany sazy ho an'ireo izay manokatra ny sekoly araka ny efa fanambarana nataony ONEP. Fa harantsika tao anatin'ireto vaovao tapatapanireto ny mahakasika ny fanomezana avy amin'ny maso ivon'ny Chine entina miatrika sy miady izay valanaretina covid-19 izay ary eo ihany koa ny resaka fandriam-pahalemana tany Bekily.
fitaovam-pitsaboana maro no azo avy amin'ny repoblika etim-bahoakany Chine andraisana tanana ireo marary ny Covid-19. Ireo fitaovana ireo dia ampiasaina eny anivon'ny hôpitaly miaramila sy ny toeram-pitsaboana eny anivon'ny Garnison manerana ny nosy ary ireo toeram-pitsaboana ny marary ny valanaretina Covid-19. Ny miaramila mpitsabo mirotsaka antsehatra amin'izao ady amin'izao valanaretina Covid-19 izao dia azo fitaovana ihany koa araka ny fivoriana nampitaindavitra teo amin'ny ministra ny fiarovam-pirenena sy ny maso ivony Chine Ramatoa Gu Xiaomi. Manamafy hatrany ireo hetsika entina miady amin'ny valanaretina Covid-19 ny fitondram-panjakana ary miezaka miainy ny vahoaka. Misokatra noho izany ny laharana 1300 afaka tsioin'ny olona rehetra izay mila torohevitra ara-pahasalamana sy andraisana ireo fitarainana sy fanamariana momba ny ady amin'ny Covid-19. Vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny miaramila ny 2RM5 518 sy ny fokon'olona tao amin'ny fokotany Morafeno, commune Bekily, dia lehilahy iray kalaza amin'ny fanaovana asa ratsy no tratra niaraka tamin'ny basy vita tanana miaraka amin'ny bal. Naterina avy hatrany teny amin'ny tompony zandary teny an-toerana ity lehilahy ity, taoriany izao nahatratrarana azy izao. Mikasika izay ady sy fiatrehana ny valanaretina Covid-19 izay dia nanambarany avy amin'ny antoko RMDM fa tokony enoina avokoa ny hevitry ny rehetra indrindra fa ireo manam-pahaizana tahaka ny mpikaroka fanomezan-tsoa Zaranaina Christian. Fanampanazavana miaraka amin'ny fanadiadiny Vola Ravoavy sy Tsirakotorson. Tamin'ity herinandro ity dia nanao antso amiantefa amin'ny mpitondra ary ny mpikaroka eran-tany raha entina hitady vahaolana iraisana manoloana ny fironkatry ny valanaretina Covid-19 ary ny fisian'ny variant samihafa ny mpikaroka fanomezan-tsoa Zaranaina Christian. Nambaran'ny pastora Tsarame Edouard fa tokony enoina ny sosokevitry ny manam-pahaizana toy ireny. Leo mba mangataka tsika mba henona an'ireny olona reny satria gasy mitovy amintsika ireny ka ny gasy manana ny fahaizany manan-talentany dia tokony henona amin'izay talentany zay mbola tokony jerentsika hoe ahoana ny fomba-andaminana ny fiantsona an'ireo olona rehetra izay manam-pahaizana. Zay ny tenenanay tany am-boalohany dia hoe atsangano rangahy le komite na komite pirenena miady amin'ny coronavirus satria tena hitanay fa hoe maro zavatra tokony ahitantsika vahaolana eto nefa tsy misy miaino ireo olona ireo dia manino tsy atsangana le izy mba hifampiresan'ny olona hitondran'ny olona mety ho fahaizany mety ho sosokeviny mety ho traikefany mba hoentina miady amin'ity coronavirus ity. Raha tsahivana ny mpikaroka fanomezan-tsoa Zaranaina izay manaitra ny mpikaroka eran-tany ny mpikaroka malagasy mba hijery ny fomba hanapahana ny fivoarana aingan'ny Covid-19 mba tsy hatongavana izany hivadika ao areti-mandringana ny mponina maneran-tany. Nambarana ihany koa fa amin'ireo firenena ivo ny aingana ny variant no tokony aingana ary hijeren'ny mpikaroka akaiky. Anisan'izany Inde sy Brésil izay ahitana variant 90 karazany. Ny mpitsabo no isan'ny lohalaharana amin'izay ady atao amin'ny valanaretina Covid-19 izay. Izy ireo no mifanerasera voalohany indrindra amin'ireo marary izay tsaboana amin'ity aretina ity isany miatrika izany ihany koa ireo mpitsabo miaramila. Antony indrindra nanoloran'ny masovon'ny Chine eto Madagasikara fitaovana fiarovana sy fitaovana entina miady amin'izay valanaretina Covid-19 izay ho an'ireo mpitsabo mandray marary ny Covid-19. Nankasitraka izany fanomezana nomen'ny masovon'ny Chine izay ny ministra ny fiarovam-pirenena. Tady Bavony Vola Ravoavy sy Tsirakotorson. Fampitaovana ahitana masaka arovava, masaka jetable, ilay aritsika ireny izay misy 3,000, respirateur mobile 20, masaka pitsopitso na oxygène, thermomètre frontal ary masaka samihafa ho an'ireo mpitsabo misy 2,000 mahery. Ny ampy epi miaraka amin'ny solomaso mazava no natolotry ny Repoblikan'ny Chine ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena. Nandritra ny fifampiresahana tamin'ny Masivo etim-bahoakan'ny Chine tamin'ny alalan'ny visioconférence no nisaoran'ny Ministra ny Fiarovam-pirenena ny Général Sirakotondina Richard tamin'ny fanolorana ireo fampitaovana entina hijina amin'ny Covid-19 ireo. Eto dia misaotra manokana ny Masovon'ny République etim-bahoakan'ny Chine amin'izany fanomezana équipement de protection individuelle ho an'ny Ministère ny Fiarovam-pirenena sy ho an'ny hôpital
miaramila ny soavinandrina sy ny hoandreo mpitsabo miaramila reo mba afahan'izy ireo tokoa manatanteraka ny asa fiarovana sy fitsabona ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka amin'izany valanaretina coronavirus izany. Ireo fampitaovana izay aparitaka ho ampiasaina eny anivon'ny hôpitaly miaramila ny Soavinandrina eo anivon'ny centre de traitement Covid ary amin'ireo infirmerie militaire de garnison rehetra manerana ny nosy ary ampiasaina ihany koa eny amin'ny hôpitaly miaramila Antsiranana. Fa eo amin'ny tontolon'ny politika kosa indray dia ao anatin'ny fanatanterahana ny fanarahan-dalàna no tokony ametrahana ny toeran'ny lehiben'ny mpanohitra eo anivon'ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-doholona raha nambaran'ny filohan'ny atoko Tamami. Tokony hipetraka mialohan'ny anatanterahana ny fotoana ny fivoriana ara-potoana izay ho tanterahana amin'ny volana Mei izany raha nambaran'ity filohan'ny atoko Tamami ity. Ny talata voalohany amin'ny volana Mei no voatondrin'ny lalam-panorenana hanatanterahana ny fivoriana ara-potoana ny parlemanta. Tokony hipetraka mialohan'ny fivoriana ara-potoana ny parlemanta ny lehiben'ny mpanohitra izay mahazo ny toerana filoha-hevitra fahafito eo anivon'ny antemera-pirenena ary ny mpanohitra eo anivon'ny antemeran-doholona izay mahazo ny filoha-hevitra fahatelo hoy Floreo Samiar filohan'ny Tamami. Ny anay zany mazava ny fomba fijery hoe apetrao amin'izay reto tompoko ny lehibe mpanohitra eo anivony zany fahefanam-panao lalàna zany mba misy débat démocratique ny famolavolana ny lalàna roso sy ny fampandaninana zany lalàna zany fa lasa sanatria ve dia ho décision unilatérale foana no ampiarina ampitantsofitsakana aty akasitrahanay tokoa satria lany mandany SSC dia nizaka zahana fa mba atao vakasitrahana ihany koa ny fametrahana an'izany lehibe mpanohitra zany re tompoko voalazana lalam-pandrenana io mazava be ny zavatra voalaza anaty lalam-pandrenana amin'izay fametrahana ny 7e vice eo anivon'ny chambre basse zay na ny antenimieram-pirenena ary misy ihany koa ny voalaza ihany koa eo anivon'izany Sénat zany article 85 lalam-pandrenana koa dia mametraka an'izany sy ny article 79 ligne A2 mametraka tsara ny hoe manana vice président ary faraparasy mitondra commission anankiray ny mpanohitra anivon'ny Sénat io le 3e vice io. Arak'izany dia heveriny mpanao politika ity fa tsy tokony hiandry ny fandaniana ny tolo-dalàna hafa fa ny lalàna efa misy sy ny ankatoavana no ampiarina. Ho an'ny Toamasina isika atao anatin'ity fanadihadinina tanteriny maresaka miray ity. Velotarena ireo mponina ao amin'ny fokontany analaky ninona hôpitaly be Toamasina satria maro amin'izy ireo no tsy afaka misitraka ny fanjifana ny varimora. Raha nanontaniana mikasika izany ireo tompon'andraikitra dia nilaza fa ny fatrambary anjaran'ny fokontany mihitsy no tsy ampy hotsonjaraina isan-tokantrano. Tsy ny olona rehetra no afaka misitraka ny fanjifana ny varimora ao amin'ny fokontany sy analaky ninona hôpitaly be Toamasina na ireo olona izay tonga mandahatra arona amin'ny roa sasany maraina aza dia mbola tsy tafiditra ao anatin'ireo izay afaka mividy. Izay agnisan'ilay nandeha nilahatra tamin'ny roa sasany maraina aloha izay nandeha nilahatra efa marobe ilay olona nilahatra teko talohanay. Nisy nilahatra nanomboka tamin'ny 12 alina ary zay tonga tamin'ny roa sasany maraina zay tonga tamin'ny roa sasany maraina efa tsy agnatin'ilay listany 140 ny lista nalainjare tamin'ny sabotsy tamin'ny socialilay tanora 140 dia isany fanohatra ny 140 mihitsy fa agny amin'ny 200 mahery dia efa tsy agnaty listany regny olona regny nefa mbola tamin'ny ny aneo ny alahelo ny ireo mponina satria dia misy araka nambaran'izy ireo ny fitakiana vola raha dia azo laharana amin'ny fanjifana varimora. Ny mampalahelo anahy zay amin'ny karoa misy raha mifo amin'ny 5 mandraigny ve za tonga ke milahatra anefa nefa misy tonga amin'ny 2 mandraigny zegny amin'ny 3 mandraigny dia ireny angalana vola 5 000 zegny zare koa ihany le mivolagna zegny fa tsy masoko mahita pare mahazo alohaloha ka moa ave zay ty tsy mafaka didy amin'ny fokony tany zay ne mba magnala didy agnaty fokony tany manintsy zay agnaty fokony tany mba priorité mahazo bolony fa zay mijialy anefa mikila raha amin'ny fokony tany zay akato foagna zegny masaka amin'ny raha malahelo za malahelo ary zato ely anahy mba indosika ndeha vidianana za tsy mahazo.
laza ny tompon'andraikitra fa efa misy ny fandaminana amin'ny fitsinjarana ireo varimora arakaraka ny laharana azo ihany izay ferany eo amin'ny 300 isaky ny andro ivoan'ny tsena izany hoe intelo isan-kerinandro eo no azahoana misitraka ny varimora. Ny kotanay zany dia ray taonina sasany ray taonina sasany rehefa nizaraina zany le izy 5 kilô isaky ny carnet isaky ny tokantrano menaka 1 litra kilô moa 200 ariary menaka 1 litra 4 dia olona 300 zany no mahazo ny fotoany iny tonga ndreny satria ny alatsinainy tonga ny alakamisy 300 olona koa zany zay tsy mahazo alatsinainy mahazo alakamisy zay tsy mahazo alakamisy mahazo sabotsy telo anatin'ny herinandro. Maloza ho toezavatra zao dia mangataka ny mba hijereny fitondram-panjakana ny zava-misy any an-toerana ny Sarabe-bahoaka. Rehefa avy tany Toamasina isika dia ikisaka ho any amin'ny tapany avaratry ny Nosiny, ikisaka ho any amin'ny faritry Sofia. Notanterana tao amin'ny Maison des Élus ny tatitra na ny tombanezaky ny asa vitan'ny tetikasa PLAE 4 izay miompana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana tao amin'ny faritry Sofia izay voakasika ity tetikasa ity. Velaran-tany 504 hektara no voavoly azo ary tany 700 hektara kosa no voaharo amin'ny mety hiotsahan'ny tany amin'ny tanimbary atao amin'ny faritra Sofia. Misy 700 mahery tokantrano ny sitraka vokotany maimaim-poana. Izany hoe ny tany na ny fokon'olona manana tany mba hivondrona ao anaty fikambanana ka ny PLE 4 no miantoka ny zanak'azo sy manome volana indemnité andreo miambina ny azo voavoly. Rehefa tonga eo amin'ny 200 ny tahapahombiazan'ny hazo novolena dia miroso amin'ny fikarakarana maimaim-poana ny bokotanin'izy ireo ny tetikasa PLE 4 mba ho fiarovana ny ala sy olova ho an'ny taranaka faramandimby. Nanome mari-pakasitrahana toy ny fitaovana entina mamboly sy miompy ho an'ireo manana atiala ny tetikasa. Isan'ny govana tamin'izany ny herinaratra amin'ny alalan'ny pico central hydroélectrique ary ny fanomezana vovo sy rano fisotro madio eny fotony. Misy fiantraikany betsaka eo amin'ny fiarovana tontolo iainana ny ezaka izay efa vita. Nanamafy ihany koa ny lehiben'ny faritry Sofia ny jeneraly Lilson fa niady amin'ny doro-tanety dia atao loha laharana ao amin'ny dina Malenkalatra na ny Besabo ho fiarovana ny tontolo iainana. Dia iny fanadihadiana mikasika ny tontolo iainana iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary eto mpamaranana dia entanina ny rehetra mba hanaraka ny fepetra amin'izay fidirana eo amin'izay fiboana tanteraka izay ary hanaja ihany koa ny fepetra sakana mba hisakanana ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.